tsy Irina Rakotomanga ohatrany taloha intsony. Irina Rakotomanga nivahiny tao amin'ny fandarana Solanga tamin'ny 3 Aogositra lasa teo. Rehefa manao asa dia manana ny fahalalahako hoy ny fiteny frantsay zay hoe j'aurai mon mot à dire amin'izay fotoana zay fa tsy hoe eny tompoko sy oui président. Ho antsika izay mbola tsy naharaka dia toy izao Irina Rakotomanga fony izy mbola tao andapa sy niara-niasa tamin'ny filoha Andry Rajoelina. Tsy ianareo no mitondra fa mbola zahay aloha. Zahay mbola mahafantatra ny mahasoa ny tsirairay ary zay no asa sy andraikitra napetraka taminay mpitondra ny fanjakana ankehitriny. Efa tsy Irina Rakotomanga mpanao eny président, merci président na mpilelaka ny filoha Andry Rajoelina intsony izy ankehitriny fa Irina Rakotomanga maleo tena indépendant ary mandeha amin'ny anarany manokana. Raha jerena akaiky ny toejava misy hoy izy dia tena mitotongana ny fiainam-pirenena, mitotongana ny fiainan'ny malagasy ary memahantratrany ny vahoaka madinika. Nanamafy izy tamin'ity fandarana ity fa tsy manohana ny fitondrana Andry Rajoelina intsony izy ary tsy te ho tompona andraikitra amin'izao fahorim-bahoaka izao. Tsy te ho tratra farany no sady tsy te hiraitsiko makomba amin'izany ary tsy te hifangaro amin'izao tsy fahombiazan'ny fitondrana Andry Rajoelina izao izy. Na dia zany nanambara izy fa azo ekena fa tsy misy zavatra lavorary zato isan-jato zany fa hita miariary fa misy zavatra tsy mandeha milona eto amin'ny firenena ary tompona andraikitra amin'izany ny fitondrana Andry Rajoelina. Tsy afa-miala amin'izany filoha Andry Rajoelina hoy izy. Fa aoka zava fa tsy manohitra ny Andry Rajoelina izy fa mijanona eo afovoany, neutre raha lazaina fomba hafa. No mafisiny sady tsy manohana ny Andry Rajoelina izy no tsy manohitra fa tsy momba ny aty sy tsy momba ny roa fa mijanona ho neutre. No mariany tsara fa olona tsy mivadibadika izy ary tsy vadika amin'ny filoha Andry Rajoelina hoy izy fa kosa aleony mijanona ho tsy momba ny aty sy tsy momba ny roa fa mijanona ho indépendant. Amin'ny maha indépendant azy dia tsy mandray baiko avy amin'ny filoha Andry Rajoelina intsony izy, tsy manao oui président intsony, tsy manao merci président, tsy pilelaka ny Andry Rajoelina intsony. Mitantapy ianao tsy reo ny régime amin'ny ankapobeny tsy manana olana amin'ny régime ny ankapobeny ianao hatramin'izao tsy manohana na hoe manohatra fa za zany mijanona ho elanelam-panahy satria tsy mety zato isan-jato avokoa ny zavatra rehetrarehetra mipetraka eto amin'ny firenena na tiana na tsy tiana misy ny olana ary za tsy teo isan'ny complice tsony hoe ina ny antony tsy mampandeha dia lasa tanisana elo izy fa ny anahy ny ataoko ny hoe tsy mandeha ve le ao anatin'ny fitantanana Antananarivo noho ny antony maro samihafa za hanao an'io amin'ny fomba sainako sy ny tiako hitondrana anazy amin'ny mahaleo tenana indépendant dia hitantsika eo izy. Tsy mikorisarisa makany amin'ny mpanohitra akory Irina Rakotomanga? Question de principe le izy joany zako olona loyal, intègre ary fidèle fa za kosa ndrefa sena makasisiny dia makasisiny zay. Tsika zany tsy ho mpanohitra ny Andriamatoa Andry Rajoelina noviana aloha anefa koa tsy ho mpandray baiko tahaka ny teo aloha tamin'izaho mbola notendrena taloha no anjara andraikitra fa amiko rehefa manao asa dia manana ny fahalalahako hoy ny fiteny frantsay zay hoe j'aurai mon mot à dire amin'izay fotoana zay fa tsy hoe eny tompoko sy oui président. Manoloana ny resaka tsy fanohanan'ny régime ny Andry Rajoelina izay dia nametraka fanontaniana ity mpanao gazety ity hoe firy isan-jato eo ny tsy fanohananao an'ny Andry Rajoelina ary firy isan-jato ny sisa hanohananao azy. Fa tsy novaliany mivantana izany fa naka ohatra mazava fotsiny izy hoe makasika ny IEM, programme nasa anisan'ny tena tsara ary tena tsara ho an'i Madagasikara ny IEM. Fa kosa ny arahantsika nahita fa tsy tanteraka ny IEM. Nefa raha tanteraka ny programme nasa IEM hoy izy dia mety efa nandrosy Madagasikara ary efa lasa lavitra. Kinanjo efa niarana lala fa tsy tanteraka izany programme nasa izany. Hitantsika ankehitriny fa tsy misy zavatra mandeha amin'ny laony, tsy misy zavatra tafapetraka amin'ny toerany. Tompona andraikitra voalohany amin'ny tsy fahombiazan'ny IEM i filoha Andry Rajoelina hoy izy na dia tsy tompona andraikitra zato isan-jato ny azy. Ohatra hoe amin'ny maha-tompona andraikitra ny filoha Andry Rajoelina dia tokony nandray décision matotra, nandray fanapahan-kevitra entitra ho an'ity programme nasa ity izy, nefa tsy nisy izany. Tokony nandray fanapahan-kevitra entitra ihany koa izy tamin'ireo manodidina azy izay miezaka hatrany manimba azy, manimba ny asa ary manimba ny fanompoana firenena izay nataony. Ny ankabetsan'olona manodidina ny filoha Andry Rajoelina hoy Irina Rakotomanga dia maro ny mamandalitra,
Maro ihany koa ny mpanipy hoditra-kondro izy mamingana ny hafa, mamingana ny filoham-pirenena sy ny programa hafa maro samihafa. Ary efa tratran'izany fanipina hoditra-kondro zany i Rina Rakotomanga tamin'ny izy mbola niasa tao amin'ny fiadidian'ny Repoblika. No ampangain'ireo mpiara-miasa amin'ny filohan'ny Repoblika sy ireo manodidina azy i Rina Rakotomanga, tsy vitany hoe no ampangaina fa no endrikendrena ho nanodikodina ny volam-panjakana nefa zavatra tsy nataony akory zany. Izany zavatra izany dia natao mba aminganana any Rina Rakotomanga fony izy mbola niasa tao amin'ny fiadidian'ny Repoblika. Akory ny aterana rehefa voantso tany amin'ny filohan'ny Repoblika izy, niatrika ny filohan'ny Rajoelina dia fantatra fa fanendrikendrehana fotsiny ny resaka fanodikodinana volam-panjakana izay nataony Rina Rakotomanga. Zavatra tsy nisy akory nefa nanendrikendrehana any Rina Rakotomanga. Ohatr'izay ny rivotra niainana tao amin'ny présidence na tao andapa hoy Rina Rakotomanga. Ka raha lanjalanjainao zao hoe firisan-jato no anohananao azy zata tsy anohanany ianao moa zany hoe loyal ianao zany firisan-jato ny zavatra ataon'ny fitondrana no mety aminao, firisan-jato ny tsy mety. Azadinoana fa tamin'ny taona 2024 dia za no isan'ny tatana tao anatin'ny campagne nampandraisan'ny filohan'ny Rajoelina ary tamin'ireny nametrahana ny velorano 13. Raha ireo zavatra rehetra sy ny vinavina napetraka tamin'ireny fotoana ireny tsara be daholo ary tokony efa ho raitra be Madagasikara fa noho ny antony maro samihafa izao no misy atsika. Za tsy teny hoe tsy misy fahadisoan'ny filoha fa misy ihany koa part de responsabilité ny filoham-pirenena ao anatin'ilay izy ao. Isan'izany ohatrany ny tsy fandraisana fanapa-kevitra entitra amin'ny trangan-javatra misy na ny fijerena fotsiny ivelany fa tsy tena fidirana any anatiny. Izay zany isan'ny olana anankiray. Ny olana anankiray ihany koa dia ireo olona mpiara-miasa amin'ny andriamatoa filoha tahaka ny filoham-pirenena izay mifandimby dia be mpamandalitra sy mpanome hoditra-kondro. Fahazofanandalitra ve le filoham-pirenena? Ie. Za tsoary dia miteny ianao fa tena niainako mihitsy zany hoe Rina, ianao ony nanodikodina volana izao. Azafady andriamatoa filoha fa inona moa zany le volana hodiko dia taiza. Zany ny tatitra voaraiko atika dia voantsoko ianao inona ny tena mitranga. Dia manazava dia manadiady tsara angamanao andriamatoa filoha manadiady fa tena tsy marina zany. Ka tsy zany any ny tatitra voaray aty Rina manahirana be ianao manimba ny filoha. Izay raha zany manimba ny filoha zavatra hafa no ataoko fa tsy resaka fangalarana zany ary tsy nitaizanao amin'izany fangalarana zany zahay. Oka zava hoy Rina Rakotomanga tamin'ity fandaharana ity fa tsy miady amin'ny filohan'ny Rajoelina izy ary tsy manohitra azy. Fa kosa natonga azy nakasisy no sady nandeha manokana, nandeha amin'ny anarana manokana indrindra fa amin'izao firotsako-fidena ho ben'ny tanàn'Antananarivo zao no izy tamin'izany fotoana zany nasaina nakasisy, nasaina nametra-pialana fa tsy nalana teo amin'ny toerana. Tsy hoe manana olana amin'ny filohan'ny Rajoelina izy fa efa lehibe dia mba mikopa-kelatra ho izy. Tsy voatery alokaloka ao ambanin'ny filohan'ny Rajoelina foana fa rehefa lehibe dia azo atao tsara ny mikopa-kelatra, mandeha irery ary miady irery hoy Rina Rakotomanga. Dia mikorisa makany amin'ny politika tsika. Zany hoe tsy mifankahazo zany ianao sy ny filoha Rajoelina. Tsia, za tsy hoe miady amin'ny filohan'ny Rajoelina fa mikopa-kelatra tao anatin'ny pomba ny fitondrana. Za tsy mba mamadika na mivadika zany fa za kosa rehefa tenenina hoe makasisiny ianao dia tena makasisiny ary tonga dia mivoaka fa tsy miandry esorina akory. Izay ny antony. Raha ny tenenao hoe ny esorina ve tao anatin'ny Madagascar Airlines na tonga nametra-pialana tso-PCA ny esorina ankolaka dia aleoko izany tonga dia niala. Zay. Ianao sy président Rajoelina tsisy problème akory tsy miady, tsisy olana fa zao za fotsiny ny kopa-kelatra ohatra ny olona rehetra rehefa mba harelatra dia mandeha amin'izay fa tsy voatery mialokaloka ao ambanin'ny filoha foana. Nanamafy ihany koa izy tamin'ity fandaharana ity fa tsy miasa ho andapa intsony izy ary tsy miara-miasa amin'ny présidence intsony fa efa vita ny anjarany indrindra fa navoatendry azy tamin'ny 2024 sy ny taona hafa ankoatr'izay. Taorin'izay araka ny efa fantatsika dia voatendry hiasa tany Frantsa izy tamin'ny 2024 ary nametra-pialana izy taorin'izay noho ny antony maro hafa. Nozavainy tamin'ity fandaharana ity ny antony maro samihafa zany ohatra tamin'izany ny fanambanimbaniana niseho tao amin'ny toeram-piasany sy ny fanalikana olona tao amin'ny toeram-piasany tao amin'ny Masivoy tao Frantsa. Tsy maintsy nametra-pialana izy
noho izay zavatra izay na dia niady mafy izy tamin'ny tsirariny sy ny fanambaniana fanalikana olona tao amin'ny toeram-piasany. Ianao moa zany tsy ao andapatsony mihitsy zao sa aiza ho aiza ianao zao? Tsy ao andapa-intsony. Tamin'ny taona 2024 no tale généraly fadiana république taorinan'izay dia voatendry niasa tany France tao amin'ny ambassady dia niala tao ako ny taona 2024. Niala sa nalana? Niala ny tena marina satria nisy fifanarana teo amiko sy ny premier conseillère tamin'izany fotoana izany ka tsy intsony moa zany premier conseillère dia niala nametrapena satria za tsy tia olona manambany olona, tsy tia olona manareka olona, tsy tia olona tsy mametraka ny soatoaviny maha-olombelona ny olona anankiray sy manao ny asany ara-dalàna dia tsy mety amiko dia niala. Ianao koa tafiditra tao anatin'izay nataon'ny tratran'ny fanambaniana zay sa tsy? Ie, nisy mihitsy ara ny fifandirana teo aminay sisa ny fara tamin'ny fikasia tanàna nataoko zany satria everiko fa tokony apetraka mahizy azy foana ny olona tsirairay na mpamafatrany io na ambassadeur io na conseiller io fa tsy hoe rehefa ambassadeur dia bakibakionao ny mpamafatrany dia alikalikainao ny conseiller tsy sinao vidiny satria ianao milaza avakaiky ny filoha-pirenena tsy mety amiko izany dia tsy maintsy mijoa. Naneho ny heviny manokana izy manoloana ny fanendrena ministra vaovao mandrafitra ny gouvernement tany Tsaik Christian. Araka nambarany tsy voantso izy ary tsy nietreritra ho antsoina sady tsy nietreritra teo antsoina. Nosoritany mazava tsara raha ohatra ka sanatria nantsoina izy dia nandavy hatrany. Tsy makasitraka ny fanendrena ministra sansasany izy fa kosa ankasitrany kosa ny fanendrena ireo ampahan'ny ministra izay notendreny filohan'ny Rajoelina. Fa io moa Andry Rajoelina ho izy no tompona andraikitra voalohany tamin'ny fanendrena ireo ministra ireo ka ajaina izay fanapa-kevitra izay ho izy fa tsy hiditra lalina amin'izany. Efa ela ny andrasana ny gouvernement io nanomboka tamin'ny 4 volana Jolay. Hitantsika eo ny fomba fiasa ny zalo misy ministra ankasitrahako ary tena isorako manokana ny filohan'ny Rajoelina nametraka azy ireo tamin'ny toerana misy kosa ny tsy ankasitrahako ana manokana izay efa fantatra ny fomba fiasa tsy mety fa napetraka ny filohan'ny Rajoelina moa izy inona ny azoko ambala fa izy ny filoham-pirenena fa tsy za. Ianao tsy voantso sady tsy nietreritra no antsoina tsy voantso ary tsy mbola teo antsoina satria be ny tanàna no eritreretiko hatrehana fa tsy miditra. Fa raha nantsona ianao zany dia nandahy ianao raha nantsona. Ny firotsako fidiana ho be ny tanàna moa no antony voalohany nivainianany tamin'ity fandaharana solanga ity fa kosa nandalo tamin'ity fandaharana ity ny resaka Madagascar Airlines izay anisany mitotongana tanteraka ary ahina ho potika tanteraka ny Air Madagascar. Raha vao resaka Madagascar Airlines dia matetika voatondry foana i Rina Rakotomanga ary tsy afa miala amin'izany izy raha ny faneho-kevitra maro mandalo an-gazety sy tambazotra tserasera. No amafisiny tamin'ity fandaharana ity fa tsy tompona andraikitra nahafaty ny Madagascar Airlines i Rina Rakotomanga. Okazava zay ho izy fa ny DG ny tantana nyty orinasa ity sy ministra ny fitaterana tamin'izany fotoana izany no tompona andraikitra voalohany nahafaty ny orinasa Madagascar Airlines. Betsaka ny zavanisy tsy hitan'olona avy aty ivelany ho Rina Rakotomanga. Raha ny tena zavanisy tao amin'ny Madagascar Airlines dia zao anisan'ny olona niady mafy niaro ny tombotsoa imbonana niaro ny tombotsoan'ny Madagascar Airlines i Rina Rakotomanga ary nanohitra ny fomba fitantanana nataon'ny DG sy ny ministry ny fitaterana tamin'izany fotoana izany izay mikasa ny amotika tanteraka ny orinasa Madagascar Airlines. Rahantsika nahita ho izy rehefa nametra-pialana i Rina Rakotomanga dia nanao izay tiany atao ny ministra sy ny DG ny tantana ny orinasa. Vokatr'izay 3 andro taoriny fametram-pialany dia nikatona tanteraka ny sidina ivelany na vol internationaux. Izany hoe fanapa-kevitry ministra tamin'izany fotoana izany sy ny tale général ny tantana ny orinasa no nahatonga izany rehetra izany fa tsy Rina Rakotomanga akory. Firisan-jato izy teo tsy voavalinao tsara zany. Tsy namarana firisan-jato satria izao teneniko anao fomba fitandràna firenena indraindray hitanareo amin'ny humeur ny filoha-pirenena indraindray izy généreux be indraindray izy farak'izay katita indrindra eto ambonin'ny tany indraindray izy tsotra indraindray izy kizitina ohatran'ny olona rehetra ihany
dia indraindray fomba fijerinay mianadahy zao dia tsy mitovy amin'ny za zao ndray mandeha resaka taminy efa niala tsopca tsony moa dia niteny taminazy hoe vagabe ho aza fa vo niala kely 3 andro dia nahaty ny vols internationaux monsieur le président manaiky an'izany ve no tsy mety amintsika ne zany fa tsika nosy izy hoe tsy nanaiky an'izany ary tsy niteny an'izany niteneniko dia hoe ajanony ny akmi fa za tsy miteny hoe ajanony ny vols internationaux zay ny resako tamin'ny monsieur le ministre hitanao hoe tsy mitovy nefa ny monsieur le ministre hoy izy singady zay ajanony ny vols internationaux dia tsisy tsony dia tsy isy tsony raha tsy amin'ny 2026 ono mbola tsy fantatrary zany rehetrarehetra zany fa manaiky ianao fa mikodidy le Madagasikara le manaiky fa tena mitotonga n'andro manalina ary averiko hatrany za dia isan'ny manohitra ny fomba fitantanana amin'izao fotoana izao atao an'io orinasa io satria ahoana moa tsoary tahaka ny hoe zaza naterako ane zany io dia za hoe dia amono anakenda zaza naterako tsy mino an'izany ary zay foana napetraka hoe Air Madagasikara tompoko tratran'io mamiadana tsy maintsy matao chimiothérapie ary miaina anatina chimiothérapie fa zao ny olana amin'izao fotoana izao le fanafody chimiothérapie alefa ny anatiny mihitsy any amin'izao fotoana izao no tapohan'ilay olona io zavatra rano mangatsiaka dia azagaga raha maty io mialatsiny ato amin'ny resaka filatsakofidiana kosa na dia efa no amafisy ny mbetsaka aza tsy miady amin'ny filohan'ny rajoely izy ary tsy misy disadisa eo amin'izy roa no tsy piany tamin'ity fandarana ity fa tsy nakatsodrano tany amin'ny filohan'ny rajoely izy tamin'ity firotsakofidiana ity fa kosa efa no resahan'izy ireo izany firotsakofidiana zany efa tany tamin'ny taona 14 ary saika ilatsaka koa Irina Rakotomanga tany tamin'ny taona 2014 ohatr' zany tamin'izany moa tsy nahazo alalana tamin'ny filohan'ny rajoely izy no ny fitazomana azy hiara-iasa aminy ao amin'ny présidence na tao amin'ny fiandidian'ny république fankehitriny dia mandeha amin'ny anarany manokana izy mandeha amin'ny maha tsy miankina azy ka tsy mandray baiko amin'ny filohan'ny rajoely intsony tsy manao merci président ary tsy pisolelaka intsony tsy nakatsodrano tany amin'ny président efa nampafantatra azy ireo alohan'ny déclaration tamin'ny heritaona dia efa niteny tamin'Andriamatoa Filoha Rajoelina hoe Andriamatoa Filoha efa fantatrao tamin'ny 2010 te hirotsaka 2019 niteny taminao fa hirotsaka fa ianao niteny tamiko eto kaiketo ny ilaiko anao satria maro ny asa tsy maintsy fitaitsika dia hoy izy tamin'ny hoe fotoana angamizao Andriamatoa Filoha amin'ny fifidianana manaraka eo dia hirotsaka ho fidiana be ny tanàna Antananarivo satria efa mba betsaka ny vitako tato anatin'ny fiadian'ny République sy nanapiko anao mbola resaka firotsako-fidiana ho be ny tanàna Antananarivo ihany nanamafy izy fa tsy miemotra ary tsy verin-dalana manoloana ny firotsako-fidiana andrarezina toy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny maro hafa samby zanaka Antananarivo na Irina Rakotomanga na Ravalomanana hoy izy ka samby tompony Antananarivo zany efa mipetraka tsara ny paikady efa vonona tsara ny ekipa rehetra hoy Irina Rakotomanga no mariany tamin'ity fandarana ity fa na dia indépendant aza izy dia misokatra amin'ny antoko rehetra na vovonana rehetra izay vonona ifanampy vonona hiara-iasa na vovonana Irmario na antoko TGV na ny antoko fireneko ny antoko avy sy ny maro hafa raha vonona hiara-iasa dia misokatra ho an'ny rehetra Irina Rakotomanga zay nambarany tamin'ity fandarana ity tsy miovy zay ary tsy matahotra an'izany tsika efa vonona efa miasa ny ekipa efa miasa daholo any amin'ny tanàna rehetrarehetra any efa mandrafitra ny lisitra zay zao ho hitanareo tsy ho ela ny fandehan'iza fa tsika tsy miemotra ka tsy miemotra tsy matahotra Ravalomanana tsy matahotra ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana aloha mazava resaka tamin'ny kotany ianao hoe alefaso zara ny antso azy hoe andao tsika mianaka hifaninana samy tompony Tananarivo ary za zanaka Tananarivo mialatsiny fa tsy an'ny pomba ny dada rehetrarehetra akory Tananarivo fa atsika ity samy zanaka Tananarivo ka eto tsy fampidera taimby azafady efa vonona ny ekipa efa miroso kelikely fa izy io mantsy tsy maintsy atao amin'ny Antanatohatra efa nanomboka tany amin'ny taona 14 no nanana eritreritra ny rotsaka ireo association tantanako ary mareneko zany no efa mikarakara ary efa miasa rehetra ny ambany tanàna rehetrarehetra any amin'ny tanàna mandresitra lahatra ny olona ary mbola iantsoko izay olona rehetra vonona io na TIM na TGV na Irmar na MMM na Avi na Iarivo Mandroso na Manda na GFFM na fireneko ka mazoto hiara-iasa tena iasa
fa tsy hoe iazakazaka andehanao filoam-pirenena na anakirotana ny Tananarivo dia ndao iara-iasa fa raha eritreritrinareo ka andeha mbola anakirotana ny Tananarivo na anao ady la politika atao sehatriny ady la politika Tananarivo dia ifankahita aminy ianareo. Eto am-pamaranana dia zao raha nanaraka tsara ny fandaharana manokana solanga izay niarahany Rina Rakotomanga sy mpanao gazety Ertina dia tsy karitra fa manomboka saisay i Rina Rakotomanga amin'ny fanehoan-kevitra an-gazety na amin'ny tambazotserasera na an-televiziona. Manomboka sa milaza fa tsy mahomby ny fitantanana nataony Andry Rajoelina, tsy mahomby ny fandraisana andraikitra ataon'ireo olona manodidina azy. Mahantra sy mijaly ny vahoaka malagasy ankehitriny vokatry ny tsy fahaiza mitantana sy tsy fahaiza mitondra firenena. Mitotongana trany ny fiainam-pirenena indrindra fa ny fiainan'ny Madagasikara. Fanontaniana aty amin'ny farany dia zao, sanatria ve noho izy nasaina nakasisiny, noho izy nahilika ny tao andapa no natonga azy samy teny ny toe-java-misy ankehitriny? Raha lazaina fomba hafa dia zao, sanatria ve noho izy tsy nomena andraikitra, noho izy nahilikilika no natonga azy samy teny ny toe-java-misy ankehitriny? Fanontaniana faharoa, sanatria ve anao toin'ireo solombavam-bahoaka izay nilatsaka tamin'ny anarany manokana i Rina Rakotomanga, milatsaka amin'ny anarany manokana amin'ny mahabe ny tanàna azy izy, rehefa lany dia ivadika iara-iasa amin'ny fitondram-panjakana? Sanatria ve? Anjarantsika tsirairay no mamaly an'izany rehetra zany ary hoarantsika akaiky miandalana eo ny fivoaran'ny toe-draharaha. Ary izay ihany koa mamarana ny videontsika androany, azadino misabone sy manisy zay amin'ny videontsika amanaraka indray.